Fatia fototra resaka fotodrafitrasa kosa indray isika mitoetra andro etsika ara-tsosialy ataon'ny ekipa ny depute any Lantrakotomanga hoentina manampy ireo mponina amin'ny boribory tany faharoa nisy mali ny fidinana ifotiny notsaina teny Ambohimiandra noentina indrindra nijery ny ezaka vita sy nanaovana tombona ihany koa ireo mbola hototsaina anatsarana ny fiainan'ny mponina andavanandro tatipaovao miaraka amin'ny namana Tsirirakotoarison sy Folaso Rafelson. Ny vahiendrika ny boropoko tany etsy Ambohimiandra taorin'ny asa fanavaozana izay nitontosaina tao an-toerana toreo boropoko tany rehetra dia nampitaovana solosaina sy kojakoja informatika miaraka amin'izany ihany koa ny foko tany. Nidina ifotony teny an-toerana ny depute Lantrakotomanga ny jerimaso ny asa vita ary nanao tombana ny fanatsarana mbola ho tontosaina. Tany Ambohimiandra dia ny misy ny lalakely zany a totobato a bassin a eo angamba ny madame présidente no amaritra an'le asa vita rehetraretra fa raha mbola nisy zany aloha ny fitondrana dia tamin'n'ity fitondrana itya no tena maro indrindra ny asa vita izay tena hita hoe mitsapa sy ny apaika amivantana tamin'ny vahoaka malagasy. Maro ny fotodrafitrasa sy ireo asa sosialy efa vita tao anatin'ny aboriborotany faharoa hoentina indrindra manatsara ny fiainan'ny mponina andavanandro nankasitraka izany indrindra ireo mponina eny an-toerana. Dia ity boropoko tany ity taloha tena gogagoga be zany ny trano simba tsisy afaka ohatrany hoe menatra be zany ianao raha ndray olona eto. Ankehitriny zany dia isaorana ny madame depute ny fanampiana no menenay. Faharoa manarakaraka izay tsy mba nahazo fotodrafitrasa nandritra ny 30 taona sa 40 taona dia misy totobato ionana manakambahiny izay lavabe indrindra zany atao foko tany Ambohimiandra dia nanomboka teo zany madama tonga dia nameny io a totobato lava mifampitohy amin'ny manakambahiny io. Efa akaiky ihany koa ny fidiran'ny mpianatra ka mbola hisy ny hetsika ho tontosaina hoentina manamaivana ny vesatra ho an'ireo ray aman-dreny. Nampatsivy ny depute Lantrakotomanga fa efa noraisy ny fitoeram-panjakana tanana ny sara ny fampidirana mpianatra noho ny hamaroan'ireo ampampianatra framma kosa nefa dia misy ny fandraisana anjara ny ray aman-dreny amin'ny fampianarana ny zanany.